Vaovao hafa tanteraka kosa indray dia karazam-boninkazo maherin'ny 2 arivo any no aranty ho an'ny fikambanana ceinture verte etsy amin'ny CMD Lac etsy Analakely nanomboka androany ny fampiratiana ary tsy farana ratsany sabotsy avy miainga amin'ireo karazam-boninkazo azo lazaina hoe tsotsotra ary dia hita hoe ihany koa ny karazam-boninkazo avo lenta na ihany koa ny lafo vidy toy ny orchidée rahantsika ty sarty. Foaram-boninkazo io no lohahevitra nentin'ny fikambanana ceinture verte mandritra ty hetsika andiany fahatelo ny ceinture verte tamin'ity taona 2014 ity. Karazana voninkazo miisa 2 eo no ampiratiana etsy amin'ny CMD Lac Analakely mandritra ny 4 andro izay ny atomboka androany ka tsy farana ratsy ny sabotsy. Hetsika ceinture verte andray mitoraka ity zany dia mena iny lohahevitra hoe foara be voninkazo raha arak'izao hitantsika izao dia voninkazo avokoa ny ankamaroany zavatra ampiratiana eto dia amin'izay mahafoara azy izay mankony dia natokana mihitsy izany mba hanomezana fahafaham-pony be sy ny maro fa tsy natao hoe midangana be daholo fa misy zany hoe eo ny atonontonina eo ny tena ambany dia ambany ny vidina dia eo ny atonontonina dia eo mba ohatrany hoe mba somary misimisy kely. Efa ela ny nisy ny hetsika ceinture verte izay ny atomboka ny volana aogositra firivo. Tafita ny avatra tamin'ireo olona tamin'ny fambolena ny voninkazo ho fiarovana ny tontolo iainana izay fototra ijoroany ny fikambanana dia niaro ny tontolo iainana. Mbola betsaka ihany koa ireo singa misy izay mitarika amin'ny fanibanany tontolo iainana izay mampidi-doza raha ny nambaran'ny filohan'ny ceinture verte. Tafita tokoa zany le afatray saingy loatra ny mampalahelo kely dia izao eo amin'le resaka tontolo iainana zany zay manko ny tena joroan'le ceinture verte le hoe hiaro ny tontolo iainana lasa hoe tia lasa mamborodolo daholo zany le olona nefany eo amin'le resaka tontolo iainana ohatra hoe tsy dia misy loatra le fiarovana le tontolo iainana ny amin'inona moa zay tiako tenenina zay amin'ny resaka le hoe falotona sy ny resaka tsy fikarakarana le zava-maniry zany vao velantsika ho faty eny ny amin'ny resaka hoe mampiditra zavatra mety mampidi-doza amin'ny vola eto amintsika koa zany dia anisan'ny tsy fiarovana tontolo iainana zany. Ankoatran'ny fivarotana voninkazo dia mampianatra ny olona hahay hikarakara voninkazo ihany koa ny fikambanana ceinture verte. Mandritra ty hetsika ity dia raha ampitso tolakandro amin'ny 2 ora ny fampianarana amin'ny fikarakarana voninkazo izay karakarain'izy ireo. In-4 isa-taona moa ny hetsika ceinture verte ka amin'ny volana novambra indray ny andiany faefatra farany amin'ity taona 2014 ity izay atao ato amin'ny CMD Lac Analakely ihany.